Ny farana ny alakamisy raika amin'ny 30 aogositra 2024 ny fivoriana tsy ara-potoana no totsain'ny filan-kevitra munisipaly ny komina Antananarivo renivohitra tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Nitondra ny fanazavana ny tsara ho fantatra momba izany indrindra ny filohan'ny filan-kevitra munisipaly Andriambahoaka Faustin. Tao anatin'ny 3 andro ny sesy dia nivory ny filan-kevitry ny tanàna. Izany dia tao anatin'ilay fivoriana tsy ara-potoana izay notanterahana tamin'ity volana aogositra ity. Nandritra ny 3 andro dia nitapahana ny lahadinika izay nentina tao anatin'ny lahadinika dia voalohany indrindra nisy ilay atao hoe fankatoavana ny fiarah-miasa amin'ny Omavety sy ny commune urbaine n'Antananarivo. Ny zavatra faharoa amin'ny lahadinika ny dinihana dia mikasika n'ilay ataontsika hoe fanitsina teti-bola 724. Io moa dia fotoana fanaovana azy zao ary fantatra fa ny tsara dia ny tsara tokoa ny fidiran-ketra teto anivon'ny tanàna Antananarivo ankehitriny, manomboka resy lahatra ny olona fa adidy masina ny fandoavana an'izany hetra tokony ho aloha zany ary dia tsy maintsy fanaraka amin'izany ny teti-bola iainan'ny tanàna ka izay anisany nahatonga ny fanitsina. Tao anatin'ny fanitsina koa dia misy ny vinavina nentina ny aingana tamin'ilay teti-bola voalohany, nefa mbola misy ny fanentanana fandresen-dahatra amin'ny vahoaka amin'ny fampiarana ny lalàna sasany ary dia ireny no tsy maintsy nahatonga fanitsina ny vinavina teny am-piaingana. Tao anatin'ny dinihana koa mikasika ny izay fivoriana tsy ara-potoana natao zay dia notapahana ny fanomezana anaran-dalana miala iry amin'ny ambasady Maroc iry makany amin'ny ataontsika hoe Namandroibe dia manomboka izao ny lalana iny dia nomentsika ny anarana hoe lalana Jean Charles Rasoanaivo. Io dia nisy fianakaviana nangataka, misy ifandraisana akaiky dia akaiky amin'ny ataontsika hoe orchidée blanche ary neverina fa io fianakaviana io dia nanaiky teo anatrehan'ny commune fa hijery mandrakariva izay mety atsara na dia resaka fanomezana endrika maitso fotsiny eza ny faridalana izay hitondra ny anarana Jean Charles Rasoanaivo iny.